Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 21 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 22 desambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailona isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny tendrony avaratra, ho avy andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana ny tolakandro, ka ho 18 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny 1 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsinanana izany ny atoandro, ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy avaratra miandalana kosa ny rivotra manomboka ny hariva ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny 1 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsinanana na avaratra atsinanana ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra hahatratra 2 metatra rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hisy any ranomadinika avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony atsimo. Ho avy avaratra andrefana ny atoandro, ny any avaratr'i Toliara, ka ho 18 kilometatra isan'ora. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 metatra, fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hisy orana tandrifin-drahona ny manakaiky an'i Melaky, ho avy andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Miovaova amin'ny faran'ny fe-potoana, ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjy na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,6 hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka, ho avy avaratra ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana miandalana ny tolakandro, ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. An'onja be anaty oram-baratra, ka mety hahatratra 2 hatramin'ny 2,4 metatra ny haavon'ny onja. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny bobaomby. Anorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,3 metatra. An'onja be ny ranomasina anaty oram-baratra, ka mety hahatratra 2 hatramin'ny 2,4 metatra ny haavon'ny onja.